Koko daholo zanakasikaratra rehetra itia de tsara ho fantatry ny rehetrarehetra. Firy taona tokoa zany hoe miditra ao anatin'ny rely ny olona rehetrarehetra? Amin'ny ankapobeany a raha ny hoe toe-batana ny jerena 8 taona. Mety tombokany amin'ny 10 taona miala sakana nefa de miainga ilay fentanan'ny olombelona. Efa natoraly amintsika io tsy misy ifanomezantsiny fa io no ilana anao ray aman-dreny a mandray ny andraikitra ao amin'ny maha olon-dehibe anao. Ny zanakao efa lehibe a, ny vatany ngoza be fa ny saina tsy misy. Omeo fitiavana zany ilay zanakao aloha voalohany indrindra satria raha tsy manome fitiavana amin'ny zanakao ianao a de any amin'ny namana izy a no mizara ny tsiambaratelony le namana nefa avy eo a amingana anazy na any amin'ny sipany koa izy avy eo mizara tsiambaratelony de io sipany io a no amotika fiainana. Noho izany ianao ray aman-dreny mila manakaiky zanakao foana ianao adidinao io fa aza miandry ny hafa. Raha ny tokony izy zany 8 taona nefa raha normal a de mba hoe any amin'ny manambady zany tena tsara mihitsy a satria tsy na zay le zay zany le mba tsara kokoa. Teknôlôjia antsika nefa amin'izao mampalahelo lasa lo loatra le izy. Ho an'ny vehivavy le vaky vody aloha loatra. Elah zany raha ohatra elah ka hoe namaky vodin'olona tany ambadika ta fantatra elah firy le vehivavy mba tsy hanenenana elah indray andro hoany elah nge tsy maintsy anenina e rehefa antitra fa tsy izao ny fahatanorany zao nanenina elah nanenina namaky vodin'olona tany ambadika tany. Mba tsy hanenenana elah amin'izay fotoana izay ka raha ohatra fantatra elah firy le zanak'olona de izy ajaina rehefa vita ny fianarana raha hoe mbola tsy bevoky izy a vita fianaranareo anankiroa miaraka miasa ianareo anankiroa de miaraka mivady a de miaraka mamelona zanaka. Izay natao hoe lehilahy vonona horiarian'ny tokantrano ho raim-pianakaviana fa tsy lehilahy le hoe bevoka le zanak'olona de io fa vaky vody nalalaka loatra de lasa ndray zaka nitady lavaka. Tsy lehilahy elahy amin'izany fa sarimbavy. Ireny ange hivaly amin'ny anabavin'ny lehilahy e. Ireny ange hivaly amin'ny eto vadin'ny lehilahy ihany koa hoe mety efa vaky vody efa be dia be tany koa vadin'ny lehilahy. De isorohana izay zavatra izay. Ny tena ratsy koa avy eo a le hoe tafiditra manambady ianareo roa samy tsisy asa. Izay le tena miratsy raha vao lasa lo loatra. Samy tsy manambady ianareo bevoky raha kelakely tsy maintsy mivady aingana de inona izany tokony atao mba hoe elahy tsisy asa samy mbola mpianatra ianareo roa velomina amin'inona ity zazakely. Eo ilay ratsy fa tsara foana izany raha ny tokony ho izy rehefa hoe manao zavatra ianao a de nio ny mahasoso ny mahafinaritra. Raha ny toe-batantsika dia manomboka 8 taona eo zany a mba efa hoe vatana olon-dehibe ianao fa ny saina eo le mbola tsy fahavonona satria saintsika mbola ambany loatra. Itsika malagasy mantsy tia mianatra zay ka mianatra malaina mianatra ato zao atory momba lely de menimenina daholo ny rehetrarehetra hoe zany ve de ianarana nefa de ilaina mihitsy zany satria io ange anisany mamotika tokantrano e ka zay a arakaraky ny olona ihany moa zany. Anjaranao mandinika tianao le izy de raisina tsy tianao le izy tsy terena ianao andray le izy de zay engany lehilahy malagasy rehetrarehetra vonona andray ny adidiny a rehefa hoe sendra ilay vehivavy a solafaka. Mangasiraka tompoko.